Tsy manko hoe miady fa nintsy menato e, na amin'ny tokony indesigna amy dokotera za tsisy vola. Tsy azon'ny peste bubonique eky zay za. Itsy zany, ara zany ka fandoaka igny mba tsy hitako marary e, za hagnantso papa saosina handafy. Are olo tsy papa saosy andafy, tsy mba volagniny ambelana reketo fô za zay foaty. Anazy anazy man papa saosy. Ana baka mbô za nany nandifa nividianako mô i crampe na geda be amin'igny mberina firy mô i geda kony roe. Ka za zy za. Aô rambesa izy ara tsy minena ady koa fa za magnantso azy moa vazaha fa hainao edy e. Ary za mangotingoty aminazy fa za maty. Za tô tsy hingoty zany e, natsonjoko izy tokony mba mahay raha volagniko moa. Mangina aminjay boka za hagnantso azy fa misaona ko. Oui. Bonjour chérie. Ino dikany comment ça va zany? Ça va bien de toi wa. Ino? Ça va bien de toi nefa. Ça va bien de toi. Oui, ça va normal. Normal. Nouvelle, beaucoup nouvelle moi. Beaucoup nouvelle. Il oui. Le Fandroek. Le Fandroek, elle est très très malade parce que manitsy, il est manitsy ici à Madagascar, trop manitsy mangitakitaka. À Madagascar, oui. Manitsy le petit Fandroek. Oui, le petit Fandroek nafariko avy taminao igny. Très manitsy à Madagascar. Le petit Milou, il est là. Manaova feon'ny amboa zegny anao e, baka atovotry feon'ny amboa. Oui, écoutez bien le feo, écoutez bien le son petit Milou. Vas-y Milou. Mora loatra zany tsy regniny ataovy mafimafy. Oui, le petit Milou. Oui, ce n'est pas normal le petit Milou, le son de Milou n'est pas normal parce qu'il est très malade. Donne-moi l'argent. Oui, je suis à l'hôpital avec Milou. Médicaments, donne-moi trois paquets. Fandroek, oui, Fandroek. Trois paquets d'argent parce que Fandroek très malade. Très malade Fandroek. Non, ce n'est pas l'homme. Doek. Comme ça, Doek, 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 Doek. Ce n'est pas l'homme, Doek. C'est Doek, il est là. Il est tabataba comme ça. Azo tena dokotry koa. C'est moi, c'est pas dokotry. C'est moi le Léopold. Anaza la tsy mahay fa tsisy vola ke. Dokotry mboa. Atsika ty amin'iny fa nagnano fikafika hoe angala vola Za tsy vazaha izy azafady. tsy Za tsy magnano jombilo. Anao azo n'olo manambady vazaha magnano izy Tsy jombilo, za tsy tia jombilo ta dokotry fa dokotry Ary dada. miaro tsy raha maro tony ko magnano jombilo zany ma tsy raha mihinan-kinagna fogna anao e. Aha, aleo sitrany anao ko za. Magnano mba tian'olo manambady vazaha Afa jiaby tapaka ake. e, fa za efa tsy dokotry za. Za. Raha tsy fa tsy mahazo vola mbilala marary anako fa tsy dokotry. Ny zavako trim ndraiky paracétamol igny, diclofenac. Tefa amboa ta dokotry koa. Dabodabo loatra.